namana solondrala tsy mba nananana lamako sigareta ambon'ny tanana azurala voasio mila ny tanana eto mikianja makivavao tanana rehetrarehetra ambony daholo lamako rombo ora isika kety ambony sedra ny volohany fahefana ambony ketezamita avy anareo avy aiza amizay le tanatsika Zamita andinirina rehetra maresa tsy mareso ny maki mahery sa tsy mahery ny malagasy tsy maintsy mandresy Madagasikara oke sa tsy oke asivotehaka mafy be raha oke dia asivotsikika mafy be ihany koa mafimafy misaotra indrindra tompoko ianareo namana maki ripakafy baolina lavalava sy ianareo mpitratrika izany baolina lavalava izany ry namana rehetra manatrika etona tompoko lasy tompoko vavy salama vetsika jiaby tamin'ny farany volana Aogositra na ny farany volana Août no niona teto amin'ity toerana ity isika nametraka ny vato fehizorony ity kianja ity
Ary ny fanarahako taminareo tamin'izay fotoan'izay dia ny hoe tsy maintsy vita ity kianjo ity, fa indrindra tsy maintsy vita aingana. Efa bolana aty aoriana dia mametraka fanontaniana aminao androany hoe vitatsika ray sa tsy vitatsika ilay kianja? Vita sa tsy vita e? Aso tehaka mafy be raha vita tompolatovy. Nahoana no vitatsika? Ary vitatsika aingana ity kianja ity. Tsotra ny valiny ry namako malagasy, satria ny pofonareo mpanao baolina lavalava fa azontsika malagasy atao ny mampandresy ho tompon-daka rehefa tena vonona isika. Marina sa tsy marina? Satria ny pofonao kory malagasy fa rehefa te hanova, rehefa tena te handroso isika dia afaka atao ny mandroso. Satria ny pofonao fa tena manana finiavana sy tena manana fitiavana ny malagasy tompoko lahy tompoko vavy. Marina sa tsy marina? Nolazaiko teto amin'ity toerana ity tamin'ny nanomboantsika ny fananganana izao fotodrafitrasy izao, fa tsy toerana andalovana fotsiny ity toerana ity, fa anorenana, ananganana, toerana mendrika ny vahoaka malagasy maro anisy. Izany no nahatonga anay nanao ny fomba rehetra andovana ny fomba fitantanana sy indrindra ny fomba fijery, ny nahafahana nampiasa ny arim-pirenena mba hikarakarana sy tsinjovana ny malagasy. Izany no matimatesana natao an-tsaina sy tao apo. Ary ny zavatra rehetra nolazaina fa ho atao dia vitatsika avokoa. Marina sa tsy marina ho ianareo? Miteny aho hoe anangana hôpitaly manara-penitra isika. Vita sa tsy vita ny hôpitaly tompoko lahy tompoko vavy? Vita sa tsy vita e? Aso tehaka ka ohatra ka faly amin'izany tsika rehetrarehetra. Miteny aho hoe ary nametraka amin'ny fanamby aho hoe anorina ambom-piona ny kanto malagasy isika. Vita ny coalition de Madagascar sa tsy vita tompoko lahy tompoko vavy? Atsangano dolo ny tanana raha ohatra ka vita e? Dia asio kikika mafy be raha ohatra ka faly tsika rehetrarehetra. Ataovy mafy be mihitsy ho rehatra ny atsonjombe. Mafimafy. Nametraka amin'ny fanampy niaraka isika ny hoe ametraka sy anorina tranomora manerana ny reny voaparitany. Vita sa tsy vita ny tranomora tompoko lahy tompoko vavy? Vita e. Tonga dia vita e. Sa hoanao ianareo vita sa tsy vita e? Asio kikika mafy be raha ohatra ka mbola vita re. Mitenitsika ny hoe mila amboarina sy avozina ny lalakely eraky ny lalakely an-trano any. Efa manomboka zany ny asa zany amin'izao tsika miteny zao. Fa tsy tanisa maro aho fa efa fantatrareo ankoatra ny lampantanana n'Antananarivo, toy izany ny any Toamasina, lalam-pirenena sy ny sisa sy ny sisa. Eny, na dia atao anatin'ny fotoan-tsarotra aza itsika, na dia atao anatin'ny fanelingelenana sy ny famingam-pikianana, dia maro ny zava-bita tompoko lahy sy tompoko vavy. Marina sa tsy marina e? Izao kianja maki izao na ny temple du rugby izao izay miorina eto amin'ity tany ity dia saika no giavan'ny sasany fotsiny, fa tany tokony hanasoavana ny vahoaka, tany tokony omena ny vahoaka, fa tsy tokony ho alain'olo tokana tompoko lahy sy tompoko vavy, fa dia vita izao maki izao ho anareo ity baolina lavalava. Ry malagasy
Madagasikara tamin'ny baolina lavalava. Koa mametraka ny fanontaniana aminareo indray andro any. Mendrika omena lanja ve ny baolina lavalava na ny rugby eto Madagasikara? Mendrika sa tsy mendrika tompoko lahy tompoko vavy? Mendrika izao sehatra goavana izao ve ny mpilalao rugby eto Madagasikara sa tsy mendrika? Mendrika ny oampiana ve ny mpilalaon'ny maki sa tsy mendrika? Oampitsika sa tsy oampitsika ny mpilalaon'ny maki? Oampiana sa tsy oampiana? Avy ary anareo miakatra ety mpilalao maki. Avy ary anareo miakatra ety. Yo. Teka mafy be ho an'ny maki e! Reharehatsika vahoaka malagasy ireto mpitratroka baolina lavalava reto. Maro de maro zalahy satria ao koa moa ny junior. Zavatra efatra no hozaraiko aminareo eto androany. Ny voalohany aloha dia ireo ianareo maki de Madagasikara koa ampanetreteny sy amin'ny fo feno fitiavana ary feno hafaliana tsy ompitratra no anolorako anareo mpilalao rugby namako. Nareo reto fa ny mpilalao rugby manerana ny nosy ihany koa. An'ity kianja be ity voalohany izay nomena ny anarana hoe kianja makia voninahitra anareo ho atolotra anareo zany ry mpanao rugby namako. Marina tokoa ny teniko fa miteny aho hoe izay miasa na izay mahomby dia tokony ho ampiny. Nisy ny fandaharan'asa maro niarahako nanao niakaka tamin'ny président de fédération hoe amin'ny manamako an'ireto mpilalao baolina ireto, baolina lavalava amin'ny mareharehan'ny Madagasikara nareo dia inona no azo atao. Betsaka taminareo no nitafatafa sy nifandinika tamiko hoe mba jereo zay président dia tonga eto mijery anareo zalahy. Misimisio kiany atokotany misy miantso eny an-dalambe
Pitrakany loha namana. Naman'ireo tena namana. Solondrana tsy mba nananana. Naman'ireo tena namana. Naman'ireo tsy mba namanamana. Saotra tompoko! Tiako lazaina amin'izay dia hoe namana tsy mba manary. Namana dia tena namana. Namana dia ifampizarana ny zava-manjo. Ary namana dia mankahery sy mampitraka ny loha. Nareo dia napitraka ny voninahim-pireneny ka rariny tsy ritsiny raha ohatra ka apitrakana koa ianareo. Sady zany ny vaovao mahafaly hozaraiko aminareo mpanao rugby dia zao. Rehefa nandinika izahay dia manomboka amin'ny volana janvier zao dia tsy mivaky lotsony nareo hoe ahoana amin'ny farany volana fa dia handray karama toy ny professionnel rehetra ny makito place vavy. Maki lehibe ihany fa ny maki junior koa dia ao anatin'izay tompoko lahy sy tompoko vavy. Ataontsika fantatro zao tontolo zao fa rehefa manana ny finiavana ny malagasy dia tsy maintsy mandresy. Zao kiandro zao tsika rehetra moa mety tsy nahita fa ao ambadika eo dia misy ny salle de musculation tena manara-penitra mihitsy. Tena tsara. Rehefa mba afaka dia miaraka mba manao musculation amina zanareo tiky zalahy. Ok manabokona kely za koa ny mikotrakotrana ihany. Sady tena tsara mihitsy le matériel nareo ao. Ka betsaka ny partenaire izay jerevantsika tsy maintsy manampy ny maki de Madagascar. Fa tsy anareo mpilalao ihany koa fa ny teknisianina rehetra sy ny tompona andraikitra ao dia ohatran'izay ihany koa. Mahazo ny azoko lazaina hoe ny karama mba ahafana miatrika sy tsy mieritreritraina mba ahafana miatrika ny fifaninanana rehetra izay ho atao. Dia misy budget spécial mihitsy omena ny fédération, omena ny mpilalao an'ny maki rehetrarehetra. Fa zao tsika malagasy dia mahavita azy. Tsika malagasy dia miezaka fa zava-dehibe ny natompon-dakan'ny maki. Fa tsika ihany koa tsara fantatsika fa dia efa imbetsaka no champion du monde tamin'ny tsipy kanety be na tamin'ny pétanque. Ka misy surprise fa nasaiko moa ny lehibe an'ny fédération ohatry zao hoe tongavy nareo aty fa misy surprise dia mangatahana ny filohan'ny fédération sy mpiara-miasa aminy mba hiakatra ety ambony sehatra ianareo zay solitena ny fédération ny pétanque na ny tsipy kanety be.
Ya, ato ny président ny fédérationna ny pétanque na ny tsipy kanety be. Efa nampanantena ary averiko eto androany fa misy fotoana moa zava-drehetra hoe tokony omena sehatra manara-penitra anaovana tsipy kanety be ny fédérationna ny pétanque. Ka eto dia mahafaly anahy no teny aminareo fa ato ambadika ato dia ho amboaritsika etomboka amin'ny herinandro ny asa anaovana io kianja manara-penitra anaovana boula na pétanque top classe top vavy. Asa ande matoa surprise ihany moa président fa raha ohatra ka misy olazainao dia meko anao ny micro. Entoko ade matofitoan'ny tetezamita raha ny andro nitenenanao anay hoe anaovana kianja manara-penitra dia tamin'izany dia ohatra nofinofy taminay. Zao kosa n'izay dia ngiabenoely be no azonay satria afaka herinandro any zay dia anomboka ny asa ka dia ho an'ny mpilalao rehetra ho an'ny mpakafy rehetra ny tsipy kanety be dia nahazo krismasy alohan'ny fotoana avy amin'ny filohan'ny tetezamity itsika ka samy mifaly daholo tompoko. Fa ity misy vaovao lehibe sy goavana tena goavana satria fantatrareo ny tenako fa rehefa mijery dia tsy mba mijery zavatra kelikely fa tsy maintsy zavatra lehibe, zavatra farak'izay lehibe ity ambarako eto ity androany ho an'ny mpanao fanatanjahantena rehetra matianina manerana ny nosy satria dia ho ajorontsika eto Madagasikara ny Académie sportive nationale malagasy voalohany top classe top vavy. Azavaiko tsara hoe inona moa io Académie sportive nationale malagasy io dia toerana ray lehibe azo lazaintsika hoe Académie olympique. Reo rehetra zay mpifaninana matianina dia ao anatin'izany no mipetraka no manao entraînement ary no karakaraina sy volavolana. Ny tiana lazaina dia ny hoe raha anao Jeux olympiques ohatra tsika afaka efa taona dia efa volavolainao zay isolotenantsika amin'izany Jeux olympiques zany. Raha anao coupe du monde tsika afaka efa taona na 10 taona dia efa zao dia efa karakarainao daholo. Ao daholo zany ny fikarakarana sy ny fikojakojaina sy ny famolavolaina an'ireo atleta malagasy. Ao ireo atleta nipetraka ary isam-bolana ireo atleta amin'ny maha-professionnel azy dia mahazo tambikarama avokoa. Zany hoe ny atleta atsika amin'izao tsika miteny zao dia hoe miasany amin'ny toerana samy hafana dia rehefa tonga ny fifaninanana dia zay vao andeha hifaninana, zay vao hanao entraînement, zay vao hanao mise au vert. Fa zao dia ao amin'ny toerana anankiray io avokoa no ho atao izany zavatra rehetrarehetra zany. Koa averiko eto indray ry malagasy namana fa raha mbola misy zavatra azontsika atao hikarakarana ny malagasy rehetra dia ataontsika izany. Raha mbola misy azo ny Andry Rajoelina anaovana sy ampandrosoana ity nosy malalantsika ity dia ho ataoko izany. Tsy mbola namitaka anareo ny tenako fa tsy mbola nanao fampanantenana pokaty fa zay zavatra nolazaiko dia notanterahako. Efa mipofotsika fa afaka champion na tompon-daka i Madagasikara
ary dia hopovovotsika amin'ny lafiny rehetra fa afaka ho champion i Madagasikara miaraka amin'ny Andro Rajoelina misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy.